mataho-tody no mananotena. Tantara nosoratan'i Axiel miaraka amin'ny SIF na ny Sehatra Iombonana ho an'ny Fananan-tany. Hovelomin'i Axiel, Toky Bienvenue ary Fetra. Miaraka amin'i Aina Tsaroy sy Voary Andriamiarintsoa. Nandray feo, Roberto. Nandrindra ara-teknika, Tandrify sy Tandindona. Nanatontosa, Vahatra Nasaina. Indrisy fa matin'ny tsy mataho-tody ny vadiko ry Ngarapeza. Aiza ny tany alehako e? Fano ah! Fano ah! Nahoana re izay no dia vonoiny tsy mataho-tody e? Aoka re izay ry Velosoa fa sao marary eo ianao e. Marina fa tampoka izao nahafaty an'i Fano vadinao izao. Tsy Kanefa rariny e. ny maty tsy hiverina intsony fa izay hahasoa amin'ny ora kely zanakareo re hiverina e. Tsy mba hoe aretina azony elanena akory ange no nahafaty azy e. Izay aloha e. Fa dia habibian-dahalo tsotr'izao. Tena lalako. Mafy izao ka. Ka atahoana fa izao no manjo antsika ety ambanivohitra e. Kanefa raha mbola izaho no lehiben'ny fokontany eto Ambatosoa dia mahatokia fa tsy hamela anao irery aho. Ary hisy farany izao asan-dahalo mateti-pitranga izao. Marina e? Eny re ry Ngarabeza. Misaotra anao izao fokonolona eto Ambatosoa nidodidody nankahery sy mampionona anay e. Atao ahoana fa izao ny lahatra sy anjaranay. I Miora kely izay efa-bolana monja nefa kamboty re sahady. Mafy izao ka. Oka ho azy izay. Mahereza re anako. Ary aza misalasala milaza amin'ny fokonolona raha misy zavatra ilainao an. Fa hono an. Hoe? Mety ho vitanao sy ny fianakavianao ve ny hiantoka ny omby hovonoina amin'izao fahoriana izao sa ahoana? Izay manko no fomban-drazantsika eto Ambatosoa ka tsy azo ialana. Eh, tsy afeniko anao fa izay mihitsy no manahiran-tsaina eto e. Izany e? Lasan'ny dahalo nanafika anay alina ange ny ombinay tao am-bala rehetra e. Ary ny fanakana ny fanon-dry zareo teo indrindra no namonoany azy. Tena lalina tokoa izy ity anaka. Roa sisa ny ombinay tavela dia ilay mena kely tokaboly sy sada mavo iny fa mbola any amin'ny zandriko nesan'ny tanimbary any. Izao ary e. Mm. Hampanatitra omby roa aty aminao aho rehefa avy eo. Ary foiko omena anao mba hovonoina sy hamahanana ny olona amin'izao fahoriana izao. Ah. Izany e. Andray. Misaotra indrindra ry Ngarabeza fa tena manana ray aman-dreny tokoa manana anao ah. Andriamanitra anie hamaly avy zato heny ny soa vitanao. Mhm. Tsy misy isaoranao ry Hery Velosoa. Fa mialoha ny handehanako hamonjy asa vetivety any amin'ny biraom-pokontany aloha dia Mba afaka manao sonia ireto taratasy ireto ve ianao e? Ah, aiza hoe? Hisy sinoa hanao asa fitrandrahana indray mantsy ety amintsika ka mila faneken'ny fokonolona tahaka ny mahazatra e. Hay ve e? Tsy maninona fa afaka manao sonia ka. Ka asa raha mbola hovakianao ireto taratasy ireto na tsia aloha an. Tsy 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 dia mahay mamaky teny ange ary ingahy Rabeza e. Zany ve? Zara fa mahavita sonia sy manoratra ny anarako fotsiny. Zany tokoa moa. Etsy ary ianao hanoroako izay tokony ho soniavinao an. Hono ary dada? Ahoana letsy? Efa azontsika ihany ve le tany ao Andemaka sa ahoana e? Efa may dia may mihitsy ange le sinoa namako nitily ny tany teny amin'ny roa volana ambony iny e! Efa azontsika tanteraka letsy ry Kaleba a! Vao saika hilaza an'izany amin'lah mihitsy aho izao. Tena tsara kosa izany ko! Ka efa mahazo mitrandraka ao Andemaka izany izay? Izany tokoa! Maninona moa na rahampitso dia rahampitso aza nareo no hitrandraka any e? Fa ataovy matotra tsara fotsiny ny fifanarahana amin'ilay sinoa mpitrandraka volamena naman'lah a! Drais! Ny tany dia antsika ary efa ananantsika kara-tany rahateo. He! Resaka marotra sy efa maty paika ny anay ry dada fa aza asiana ahiahy tsony ah! Reto zao jereo, reto ny vola avance nomen'ny sinoa antsika tompon-tany ange e! Hay kosa! Dia ohatrinona izao ireny vola noraisin'ny lahatany iny sinoa ireny? 300 ariary ireto nomeny androany ireto aloha fa ny sisa miankina amin'ny volamena voatrandraka araka ny efa nifanarahanay. Ireto e! Ireto aloha ny volantsika raiso. Hum! Misaotra an'lah. Ary inona intsony moa letsy no andrasana fa veleso ny vy dia ny mbola mafana. Zay ny eo an! Tandremo anefa sao manao rano dikain'ny zinga ialahy ka manadino mankany amin'ny rasoary a! Aza matahotra dada e! Ho any aminy mihitsy aho zao hijery ny andro tokony hanombohana ny asa sy ny fombafomba rehetra tokony hatao miloka. Zay mihitsy letsy a! Ataovy tsara ny fanandroana any amin'ny rasoary fa raha mifanambina tsara isika sy iny sinoa naman'lah iny dia zay isika vao tena hanan-karena tokoa. Tse! Harem-be mihitsy ange ry dada ny ao ambanin'ny tany ao Andemaka ao e! Zany e? Ehe! Indroa alina izay no efa nanao fitiliana miafina teny, ary araka ny fitiliana nataon'ny sinoa dia volamena amam-polo kilao no misy ao amin'ny tanin'i Velosoa ao. Zany ve le ty? Ehe! Dada ve ahoana e? Ary fitaovana ange ny sinoa e! Sady hahazo vola hofan-tany isika no mbola hifampizara volamena voatrandraka avy amin-dry zareo nge e! Eny ary letsy a! Fa mahaleova mahalasana a! Ary aza mbola ampahafantarina an'ireny lahy aloha ity afera indray mitoraka ity raha tsy efa hioty ny vokany isika an! Azon'ny lahy ve izany e? Eh! Matokisa dada fa tsy hiteny aminy aho e! Fa andeha ho eny amin'ny razoary amin'izay aloha fa sao dia ilaozany mankany an-tsaha eo ka! Ndry! Fa angaha ialahy efa nifanao fotoana taminy? Resaka momba ny velosoa no nifanaovanay fotoana aloha e! Fa. Eny koa dia efa hanao ny fanandroana momba an'ity fitrandraham-bolambe niarahana amin'ny sinoa ity. Oh ry Kaleba a! Vao maty vady vao haingana ange i Velosoa e! E, ka efa tiako hatramin'ny talohan'ny nanambadiana anie izy iny ry dada e! Iza moa no mahalala raha za no tena anjarany fa tsy i Fano izay nivadiany fotoana fohy monjy iny dia maty? Ka raha fantatr'i Velosoa ve ity aferantsika ity dia inoan'i lahy fa hanaiky ity sy ho vadin'lahy izy? E, Ty afera ty mihitsy ny fitaovana mahomby hampanaiky azy fa tsy taitra ianao e! Ody e! Ody ry Velosoa a! Ody ô! Ato ve nareo e? Ah, Ramose Vonjy! Fa ahoana no tonga harivariva? Hum, misy resaka maika tiako atao aminao izay ry Velosoa. Ay, mandroso ary e! Ehe. Ao mahazoa seza fa aza mihafahafa e! Hum, misaotra fa manao ahoana aloha nareo aty e? Manao ahoana nareo mianaka ato? Zao, salama tsara izao. Fa i Miora kely izao no manavinavy efa hatry ny maly fa mety maniry nify angamba. Hum, izany e! Ie. Dia mirary soa ho azy sady miala tsiny raha tonga aty aminao harivariva aloha za ry Velosoa a. Misy zavatra hafahafa hitako mantsy tary Andemaka tary raha rehefa nirava avy nampianatra iny aho dia izay no tiako hanontaniana anao ko. Aa, fa, fa misy inona any Andemaka ramose? Oh ry Velosoa a, ny tany mangazonao anie ka misy mitrandraka e. An? Misy mitrandraka hoe? Eny oa. Fa ahoana koa izany ary iza no mitrandraka azy ao? Lalako avy mampianatra moa henoko. Akory ny hagagako raha nahita ireo lehilahy maromaro manao lavaka be sy manilika rano tany avy ao amin'ny tany mangazonao aho. Lozinina re izany ry lanitra ô! Mivanàka fotsiny aho nahita an'izany e! Sady lasa saina aho hoe vatosoa sa volamena re ny trandrahan-dry zalahy ao? Ary ianao ve no nanarama azy ireo aloha e? Sanatria velively ramose a! Za ve tsanganehana fotsiny mena anao ko! Fa iza aloha ilay mitrandraka ao e? Humm, mpiady volamena sy vatosoa efa fantapantatro ihany aloha ry zalahy ao e! Fréquence Ary Plus tsy iza no mibaiko sy 92 mitarika teboka azy fa i Kaleba. I Kaleba zanak'i Rabeza sefom-pokontany ve? Izy indrindra e! Andray! Dia sahin'i Kaleba ve ny maka an-keriny ny taniko sy manao an'izany fitrandrahana izany e? Tsy hanaiky an'izany kosa ka! Ahoana ny taniko no alainy fotsiny? Fa hono hoa raha tsy mahadiso? Hoe ahoana? Efa misoratra aminao ara-panjakana tokoa moa io taninao ao Andemako io? Hum, ny tany nohajarian-dray aman-dreniko anie izy ireo e! Efa hikarakara ny fahazoako kara-tany momba azy ireo indrindra anefa i Ifany moa iny maty novonoin'ny dahalo iny. Oadray marina! Hay ve ka mbola tsy nahavita kara-tany ity nareo e? Eny hoa! Sanatria tsy mandatsa anao ary Velosoa fa raha mba manana taratasy ara-panjakana izao ianao fa tompon'ny taninao dia tsy ho sahan-dry Kaleba ny hangala-tany toy izao. Izany ve ramose? Hum. Dray! Dia afoko ve izany ny tanimboly nivelomako hatrizay? Tsy ekeko kosa ny fangalarana ny taniko ka. Dia sahin'i Kaleba zanakao ve ry Ngarabeza ny naka an-keriny tanin'olona, nefa ianao dia mba ray aman-dreny manan-kaja ihany amin'ny maha sefom-pokontany anao eto Ambatosoa? Dray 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 dray. Amboary ary ahitsio kely ny resakao Ramose Vonjy fa aza za no alanao baraka aty amin'ny biraoko aty a! Zany no iziko. Marina koa izany ry Ngarabeza a! Tsy nifampiraharahana nivarotra tany tamin'i Kaleba zanakao aho, kanefa dia hanaovany fitrandrahana tsotr'izao ny tanimboliko. Izany ve tsy fakana an-keriny? Moramora ianao ry Velosoa fa tsy naka an-keriny ny taninao mihitsy Kaleba a! Tsy tanimbolinao izany intsony ny tany eo Andemaka nitrandrahany fa ahy tanteraka. Han? Izany e! Han ndray! Ahoana no asahinao milaza an'izany sa lasa mpisoloky tanin'olona koa izato ianao ry Ngarapeza? Tandremo kely ny vava ry kalakely a! Ka zaniko! Tsy mpisoloky tany aho ary tsy naka an-keriny ny taninao velively fa ianao no nanome azy ho ahy. Han? Izany e! Ahoana koa izany ry Ngarabeza? Nomena anao ahoana ny taniny? Tena mpisoloky io ramose fa tsy nisy taniko nomeko azy izany a! Lehilahy lehibe mpandainga mihitsy. Tsy mpandainga ary kalakely ity fa aoka ianao hitandrina hoa a! Hum! Ka omeo kosa ary izay porofo anananao fa nomen'i Velosoa anao ny taniny ao Andemaka e! Hum! Tonga eo indrindra isika ka henoy tsara ary a! Hum! Ary aoka ho fantatrareo kely fa olona mpanara-dalàna amin'ny maha mpitondra ahy. Ka eto ny teninao ary fa mihaino izay e. Voalohany aloha dia tamim-panjakana ny eo Andemaka ary tsy misy misoratra na amin'iza na amin'iza. Ka efa tany nohajarian'ny ray aman-dreniko taloha anie hoa io e! Ary izaho no namboly tao hatramin'izay. Za angaha mandà an'izany ry Velosoa a! Saingy ny faharoa dia adinonao fa efa nafindranao ho ahy ny fananan-jo amin'ny taninao tamin'ny alalan'ity taratasy fanolorana izay nosoniavinao ity. Aiza e? Andriamanitra o! Taiza koa aho nanolotra ny taniko anao ry nanao sonia an'iny taratasy iny? Raha tsy mino anao dia ity jereo ary vakio e! Iny. Omeo aty hoe. Ta, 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 tara, ta, si, fa, fa, no, no, lo, aa! Tsy ho vitako ny mamaky an'ity ramose fa mba vakio kely azafady a! Aiza re zany e? Mm. Aleo amakiko azy loha ry Velosoa. Taratasy fanolorana tany. Izaho Rasoamalala Velosoa, zanak'i Rasoarinivo sy Rakotondravelo izay samy efa maty, monina eto Ambatosoa, kaominina Sandrambahoaka, ary tompon'ny kara-panondro laharana faha Humm dia manaiky an-tsitrapo ary manao sonia eto ambany fa ny tany nohajarian'ny ray aman-dreniko ary namboleko hatramin'izay ao Andemaka eto amin'ny fokontany Ambatosoa dia foiko sy atolotro manontolo ho an-dRabe zaho tsy resy. Andray! Aa, lainga daholo izany fa tsy nanolotra tany izany aho ramose a! Hum, eny e, mitonia aloha ianao hanohizako azy e. Izay mihitsy. Dia foiko sy atolotro manontolo ho an-dRabe zao tsy resy ka ananany zo feno sy fitompoana tanteraka noho i noho ireo omby roa nomeny ahy ho takalon'ny tany voajary sy nampiasaiko ao an-demaka. Natao anio faha mm teto Ambatosoa. Sonia Velosoa. Mazava angamba izay novakianao teo izay Ramose Vonjy a! Izaho no tompon'ny tany ao Andemaka fa tsy Velosoa intsony. Sady efa vitako ara-panjakana ny momba azy ka ananako karatany. Lafiko e! Tena lafiko mihitsy. Ka izany no marina. Marina fa nanome omby roa ahy ianao saingy ho vonoina atao sakafom-pokonolona tamin'ny fahoriako ny fanarahantsika fa tsy ho takalon'ny taniko ao an-demaka izany. Tena mpanararaopaty ianao Rabeza a! Raha nanararaopaty aho tsy nahafoy ny ombiko ho anao ry Velosoa a! Tena. Sao dia mbo tsy rariny intsony kosa izao ataonao izao ry Ingahy Rabeza a! Mamy loatra ve ny vola aman-karena ka robainareo hatramin'ny fananan'ny madinika sy ny mananotena toa an'i Velosoa? Azafady ramose a! Biraom-pokontany fiasako no ato fa tsy efitrano fianarana fanaovanao morale akory an! Lasa nareo mivoaka fa tsy manan-dresaka aminareo intsony aho. Tena mba naniry tsara kosa ny voatabia novoleko izany an! Sady maroroka ery ireto izy. Tsy mila miava intsony aho androany fa hanondraka azy tsara ka. Vao nividy siny vaovao fanondrahana koa aho fa aleo tonga dia hitatitra ramatsy amin'ny dobo fa mandeha ny fotoana. Ohatray! Toa voatototra tany ny dobo kely fakako rano. Tena tonga hatraty amin'ny dobo fanondrahako ve rangahy ny rano tany arindry zalahy mpitrandraka volamena ao ambony ao? Hum. Tena tsy rariny intsony izao ary tena mahasorena ka. Karazana kasomparana mihitsy izao ataon'ny mpiady volamena an'i Kaleb izao fa aleo hiakarako any dia hoteneniko rangahy. Hum. Ary tsy miasa intsony angamba ry zalahy ety ambony atsinanana ety izany fa efa hariva ny androko. Jereo ry ety fa mikotaba sy veloko rano ery. Sady ohatran'ny misotro toaka ny fahatazanako azy a. Hum. Misy fofom-bangony koa izany anie e! Dia atao ahoana ny fiteny an-dry zalahy efa manomboka mamo ireto? Aiza kay Rams a! Harivariva ianao izany a! Dia ahoana ny fandehany? Azafady ry Kaleba fa mila miresaka kely tsika a! Tonga dia taire taire izay kôzinao fa mihaino ny aty e! Tsotra ihany ny teniko e! Mba adinoy ihany fa tena tsy rariny kosa ny nanatotofanareo ny dobo fatsakako a! Aiza tsony ny rano anondrahako voly amin'io dobo voatototra io? Dia matsaka eny an-drenirano ery ampita avaratra ianao Ramsa fa inona koa ny blème anao amin'izany e? Tsy laninao anie ny rano iny fa na ny sinoa patron anay ary izao hampakatra rano any amin'ny fantsona avy eny Radim fa mba esanay koa e! Nareo no manana fantsona fampiakaran-drano fa za za no voasazy hitaon-drano avy eny alavitra be eny manomboka izao. Ee, zany no izy fa ze revinao e! Hum. Tsy maintsy manilika tany zahay ary ireo voatabia anao ireo vao novolena ao ambany ireo koa mbola ho totoranay ireo raha tsy hoe afindranao teny izao angaha ko. Ahoana tsara? Tanimboliko ny ao ambany ao fa tsy fanarianareo ranontany avy aty ambony aty akory a! Dia efa miteny aho zay! Ary aza mba za kely ny rahonanao Ramsa fa tsy mpianatrao anie aho akory e! Sa inona ny tadiavinao? Mahataty anao tsara ny aty raha sandry ny ilaina a! Zoko ny miaro ny tanimboliko e! Ary mbola mamy koa nareo izao dia aleoko aloha miala fa tsy hifamaly amin'ny olona adala eto akory aho. An! Fa iza moa no lazain'la fa adala? Izany no iziko. Eto mora ny kôzin'la fa tsy milay an! Hum! Ary mampitandrina an'lah koa aho mba tsy hifanerasera na hiresaka amin'i Velisoa manomboka izao raha tsy tian'lah ny hisian'ny gidragidra. Azafady a! Hein! Fa iza moa ialahy no handrara ny fifaneraserako amin'i Velisoa? Sa ataon'lah inona indray izy ankoatra ny nangalaran'lah ny taniny? He! Tena manome lagy ihany elah zany fa ino rangaha tatazo rehefa mitady elah! Aza aty amiko ny manenja-tsandry letsy rehefa tsy zaka ny toaka sy ny rongony fa mahaiza mipetraka! Tsy raharahako ry lery fa zany koa ny fanampiny raha mbola voakasika elah! Zoko ny miaro tena ka miala tsiny aho a! Fa iny kosa ary ny an'lah e! Ay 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 ay! Tena vola raha zoko lah, tena vola ery e! Tena tsenjina izany masoko izany. Vao indray mandeha monja aho no namely dia fanina. Ee, ho hitan'lah kely fa raha tsy maty dia hifofo volo elah anio. Io zalahy! Io! Tena amboarina ianao. Amboary fa ohatran'ny miseho milay loatra a! Alao mihitsy lery rangaha amboarina fa ohatran'ny. Tonga dia be tahotra aza tsitsiana fa miseho milay be e! Io! Tena tonga dia alao mihitsy. Alao mihitsy fa na maty aza tsy olana e! Io zalahy! Zany rangaha. Kay! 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 Tena vinana mihitsy. Ary maninona izy samy manaky manao andaredona e? Aiza lahy Rabolo a? Aiza lahy? Ok! Ay! Maty aho marina! Ay! Ok fa maty hoa za. Andray izato fahavoazanao ramose! Mivonto sy mangana avokoa ny tarehinao rehetra. Ary na ny soroka sy ny sandrinao aza anie dia misy ratra daholo e! Marina, tsy saika matin-dry Kaleba sy ny namany tany an-demaka tany ianao? Ay, mba hareno kely anie ary Velosoa fa tena tsy azoazoko izany aiko izany e. Ay. Ao ary ianao hareniko sady amboariko koa ny ondanao fa iva loatra izy izany e. Ay, moramora ianao fa misy tena marary anie ao amin'ny lamosiko ao e. Ao hoe jereko. Andriamanitra o! Fa manganinona daholo ireto amin'ny lamosinao ireto? Tsy akaikin'ny soroko aty izany tena misy raha miandrona mihitsy a. Plus, Atao ahoana re fa sendra ny be noho ny vitsy e. Sady tsy nampoiziko ny angaredona nataon-dry zalahy araka ny efa voatantarako anao teo. Aleo fa haka ravin-javatra fitsaboana fery aho totoko dia ahosotra amin'ireto ferinao ireto e. Dia matoria amin'izay fa efa nataoko avoavo ny ondanao. Misaotra ry Velosoa. Misaotra anao koa nidodidodina ankaty raha vao nahare ny nanjo ahy. Raha tsy nisy an'ireo zandriko naka velon'omby aloha ianao dia efa matin'ireny tsy valahara ireny e! Sady soa koa fa nitondra rambaramba ry zareo nitondrana anao nody taty. Niontana iray ihany ny foko vao nolazain'ny zandriko hoe andeha jereo fa naratra mafy nisy namono ramose Vonjy. Raha tsy nisy an'ireo zandrinao nandalo tokoa aloha dia efa notaperin-dry Kaleba ny aiko e! Ie! Tena olona tsy mifaditrovana ange raha iny Kaleba iny ramose e! Sady ireo mpitrandraka namany miaraka amin'ireo dia malaza ho sakaizan-dahalo na manao asan-dahalo mihitsy aza indraindraiko. Zany an? Ie. N'iza koa moa nipetraketraka sy mpiady an-tsena rehefa fararano fa tsy ry zareo ireny ihany e. Ireny ny sakaiza mahatokin'i Kaleba. Hum, ary hono hoa? Hoe ahoana? Inona no antony handrarany tsy hifanerasera aminao? Ee, inona moa fa tsy ny hasarotam-piarony e. Efa ela manko izy iny naniry ahy ho vadiny. An? Hum. Hay ve nisy an'izany e? I Kaleba no nangataka ho vady voalohany anefa tsy fano e! Zany e? Nanao an'izay fomba rehetra hakana ahy foana izy saingy nolaviko foana satria tsy tiako mihitsy ny ho vadina mpisotro toaka sy be sakaiza ratsy toy ireny. Dia tsy nataony inona ve i Fano vadinao no nilaza mpivady nareo? Hum. Ka iza moa ramose no mahalala ny tao ambadik'ireny fanafihan-dahalo nahafaty an'i Fano ireny a? Tsy afeniko anao fa vao haingana izao Kaleba no nisary zotry tany an-tranoko indray a! Ary nilaza ny faniriana hanambady ahy hono. Hum, dia ahoana no navalinao azy ka? Hum, dia nataoko felan'olon-kendriko. Vao haingana aho any maty vady ka miala tsiny fa mbola tsy afaka hisaina fitiavana mihitsy. Dia ahoana hoy izy nahare an'izany? Mody nilefitra nefa nandrahona ny anao e! Hmm. Tsy maninona rony fa ze maharitra vadin'andriana. Kanefa aoka tsy hisy olona hitany mifankatia amiko ony. Eny fa na dia lehilahy mifanerasera be amiko fotsiny aza. Aoka fa mazava amiko. Ny ahiako izao ramose a! Mhm. Dia tsy hazoto hifanerasera amiko intsony ianao ity noho ny hasarotam-piaron'i Kaleba sy ny namonoany anao. Sanatria ry Velosoa. Ary aza manahy ianao fa tsy hanova ny fifandraisantsika izany. Tsy Izany hanar- ve? Mhm. Tsy hanaranao velively koa na dia ny maha mpinamana ahy sy Fano fotsiny aza fony fahavelony. Eh, dia misaotra indrindra re ramose a! Rehefa sitrana soamantsara aza aho dia vonona hampianatra anao manokana mba tena hahaizanao mamaky teny sy manoratra ary manao kajy koa raha ohatra tianao. Izany ve ka tsy hahamenatra ve raha izaho efa vehivavy lehibe ity no hiverina hianatra? Ohatran'ny tsy ho vitako izany ka! Mba marina moa! Fandrosoana ho amin'ny tsara sy ny soa ve hahamenatra fa izay ilay mahavoa antsika aty ambanivohitra ry Velosoa a! Soa ihany fa mbola tratranao tato an-trano ary Kaleba a! Efa niomana andeha hampody ny gana sy gisako any an-tsaha mihitsy aho mantsy izao. He, ka tsy hita ange ry neny Razoary e! Mbola revo niasa tamin'ny fitrandrahanay tao Andemaka aho dia harivariva ohatr'izao ihany vao afaka maka aty aminao. Eny tokoa. Ka manahoana izao ny asanareo ao? Mandeha tsara ve sa misy olana no mitady handray ianao? Mandeha tsara ka! Fa ny momba ny Velosoa no nankanesako aty aminao io e! Araka ny teninao mantsy dia amin'ity volana ity no tena hampandaitra an'ilay ody fitia ataoko aminy. Tamin'ny fijerenao ny tonon'andro nisy Velosoa izany? Hay tokoa moa! Ee. Mhm, marina ny anao ry ilay kely ity fa izao no efa be fanadinoana. Ka efa nentinao izany ny sarin'ny sikidy sy ny zavatra ilain'ny masina? Efa nentiko aty ka. E, reto aloha ny vola e. Ie, dia ty koa ny tantely iray tavoahangy ho an'ny masina nafaranao. Ndry ry Tonaka e! Tena vonona mihitsy anie izany zanako lahy izany fa efa te hahazo mafy amin'i Velosoa kely e! E, ka tena tiako ange izy iny ry Neny Razoary fa mba ataovy mihitsy izay ahazoako azy e! Izany e! Ie. Ary n'inon'inona tediavinao an, dia ho ataoko fa tena tia azy loatra aho. Endre e! Matokia mandrasa ianao fa eto aho hihazona ny lohany ry lekely a! Ary aleo hojerentsika aloha ny momba azy fa efa mandeha izany fotoana izany an! Ehe. Foha! Foha! Masina! Foha! Foha! Andraso kely hoe? Mhm. Alatsinainy mifoha talata, talata mifoha alarobia, alarobia mifoha alakamisy, alakamisy. Alakamisy mifoha zoma, ie! Zoma, andro zoma. Izany hoe amin'ny zoma izao izany ianao mankany amin'i Velosoa sy mamboraka ny fitiavanao azy ry Kaleba a! Andro zoma hoe ry Neny Razoary? Ie, izay indrindra e! Ary misy zazalahy zarazara hoditra somary olioly volo toa mampiasa loha azy koa tazako eto amin'ny fitaratra eto a! Marina tsy ramose Vonjy indray izay. Sady ohatran'ny mifankahazo am-po ny fahitako an-dry zareo izany. Aa! Dia dia mifankatia ve ry zareo? Mitonia fa aza mitsamboamboatra toy ny vary kely an-daona ianao ry lakely ity a! Ho azonao foana Velosoa fa raha izay ramose Vonjy indray ataontsika amin'ny fanaovana azy raha ilaina e! Izany mihitsy anie ry Neny Razoary e! Aleo amboarina mihitsy ny amin'i Lery fa manelingelina ka! Fa zao an, Aha. mitadidio fa zoma folakandro hiditra amin'ny tranony voalohany. Mhm. Zay aloha ny dingana voalohany ka tadidinao tsara an. Ais, tsy adinoko mihitsy ka. Dia ny dingana faharoa, Mhm. ankoatra ny famborahanao fitiavana aminy an, dia mitadiava ianao hevitra mba hisotroany an'ity ranon-javatra amin'ny tavoahangy kely ity. Manaiky be sy voaroy ary fa nainga lavitra mitambatra iny ka raha vao misotro an'iny izy dia ho babonao tanteraka. Zany ve? Inona re izao no fomba mety hisotroany an'ity e? Humm, ay, aleo fa afangaroko amin'ny ranom-boankazo iny ka. Ary ity tambavy amin'ny tavoahangy lehibe ity kosa dia hosotroinao isaky ny alohan'ny hatory sy rehefa hiresaka aminy. Tapa-kaopy hatrany no sotroinao ary miantso ny anaran'i Velosoa ianao sady mitelina avy hatrany an'ity tambavy ity. Henonao tsara izany an? Eny re ry Neny Razoary a! Izay ary aloha ny androany fa vao mahazo singam-bolony na sariny ianao dia eto aty hanaovantsika fatimatin'ny fitiavanareo. Ay kosa! Aleo fa tena hiezahako izany fa Ny amin'i Ramose Vonjy izany ahoana? Aza matahotra ianao fa ho karakaraintsika ny amin'iny. Aza maika! Hehehehe. Efa nolazaiko anao anie ry Kaleba fa mbola tsy te hisaina fitiavana izany e! Sady tsy ny tany no fady fa ny vavam-bahoaka hoy aho taminao. Za anie tsy mandà ny tenin-dry ry Velosoa e! Ny faneken-dry ny fitiavako fotsiny no ilaiko matoa aho mbola mankaty amin-dry. Mba ekeo amin'izay moa ky ny faniriako ry Velosoa a! Tena tia an-dry ange aho e! Oh ry Kaleba! Tena tia ahy ve ianao dia haka an-keriny ny tanimboliko ao Andemaka? Hananako alahelo anie ianao sy Rabezarainao noho ny nakanao ny taniko fa aoka ho fantatrao izany e! Tena ho sarotra ny raharaha ry Kaleba fa mahaiza ialahy mampandretrisa a! Ary aleo mody hanadio tena aloha sady atao matevina ny tokim-pitiavana fa aiza ny tsy hanaiky eo io e! Hitanao izany fa tsy mahateny ianao? Velosoa a! Ahoana? Na za aza anie mba voafitak'i dada fa noheveriko fa an-tsitrapo ny nanoloranao ny taninao an'i dada e! Ary raha fantatro mialoha izany dia tsy maintsy efa nisakana tokoa noho izany fitiavako anao izany. Izany a! Ehe, tena marina anie izany e! Ahoana moa ny hanekeko ny fakana ny tanin'ny olon-tiako ka? Ary matokia ndry fa tsy maintsy miverina amin-dry ny tanin-dry raha vao mivady isika e! Esy aho e! Ehe, ny fanambadiantsika ihany dia efa ampy hanereko an'i dada hamerina ny tanin-dry. Tokan-kamorana sy fahamaizana ny hahazo ahy fotsiny nenao e! Tsy afeniko koa fa tsy te hijaly am-panambadiana aho. Amin'ity ianao misotro toaka sy misakaiza amin-dehilahy maditra ity. He, tsy izany kosa akia fa. Inona indray? Tsy toky an-kamorana ny ahy ary azoko ajanona ny fisotroan-toaka sy ny fisaikaizana amin-dry zalahy ireny raha ohatra ka tena tia ahy ndry. Ary tena mianiana eto imason-dry eto aho. Oh, se dia ataonao ahoana ry zareo efa nikaramainao sy ny sinoa hiady volamena? Omeko ny karaman-dry zalahy dia hitady mpiasa hendry ary Velosoa a! Ary matokia ndry fa Kaleba efa niova fo ange izao manatrika an-dry izao e! Resaka fotsiny ianao ry Kaleba. Ary aiza koa moa izay porofo inoako an'izay voalazanao e? Fitia te hahazo aho fotsiny ny anao. Raha tsy mino ahy ary ndry dia mba raiso ihany ireto e. Fa, fa ahoana koa ireto vola atolotrao ahy ireto? Reny e! Hum, tsy mitaky vola ataonao porofo na nangata-bola taminao ange aho e! Ka tsy volako ange ireto fa volan-dry ihany e! Hum, fa, fa volako ahoana koa? 300 ariary ireo ary sandan'ny tanimbolin-dry simba noho ny fitrandrahana nataonay. Santatra ihany izao fa mbola ateriko eto amin'ny manaraka ny anjaran-dry amin'ny volamena voatrandraka eo amin'ny tanin-dry. Izany an? Hum, raha vola avy amin'ny tany nohajariako sy nisasarako kosa aloha dia raisiko e! Saingy tsy midika ho fanekeko ny hifankatiavantsika sy hivadiantsika izany an! Velosoa a! Ahoana e? Tsy mividy vola ny fitiavan-dry ange ahy e! Fanefana ny zon-dry sy fanaporofoko ny fahadiovam-poko amin-dry izao ataoko amin-dry izao. Hum! Eny ary ko, manaiky ny handray an'ireto vola ireto aho, saingy misy tiako hambara aminao fa efa miresaka ihany moa isika. He, io fa manomboka folaka neny lahy fa modia bonaika sy malemy fanahy hatrany lesy a! Ny lemilemy dita tokoa no mahavoafandrika ny fody a! Tsoriko mantsy fa tena nampalahelo ahy kosa aloha ny namonoanareo an-dRamose Vonjy e! Koa lazaiko aminao fa fifandraisana tena madio no misy eo aminay a! Ary tsy ankasitrahako velively ny famonoanareo azy. Eny akia ry Velosoa a! Nentin'ny hasarotam-piaro sy ny fahamamoana tamin'iny ka tena ialako tsiny e! Efa olom-baovao aho izao ary meteza ndry hatoky ahy. Dia mba ekeo moa ny fitiavako an-dry fa tsy mahay mitia olon-kafa ankoatra an-dry intsony anie ahy e! Mba ekeo moa re Velosoa a! Ka raha tena vokatry ny fonao ary izany an, dia omeo toky aho fa tsy hamono na hampamono an-dRamose Vony intsony ianao e! Ary omeo andro vitsivitsy koa handinihako sy hanomezako valiny ny fitiavanao ahy. Mba zay ahay rangaha ka! Manome toky an-dry aky fa tsy hamono na hampamono an-dRamose Vonjy intsony mandrakizay! Ary ampitao aminy koa ny fialako tsiny kia. Fa alohan'ny andehanako aloha dia mba misy ranom-boankazo kely novidiako an-dry ity mba raiso e. Ty. Oay! Raisiko tokoa fa efa ela tsy nisotro ranom-boankazo tahako itony ko. Sady mafana be koa ny andro ka mangateta. Ato ihany ve ianao Rabainina a? Hum. Aiza nareo izany e? Ndry, fa nankaiza koa Rabôfy? Zotro toaka indray ialahy ry Kaleba a! Ka rehefa mety ve ny atao tsy mba hirevy kely Rabainina fa aiza dia. Za anie tsy manao mamy be akory fa mba mi-pince kely fotsiny e! Sady ty nentiko nody ty ny ambiny raha hamely kely ianao e! Ty. Ataoko inona letsy iny fa ary io rehefa tsy lany lahy. Ary efa teneniko foana ialahy fa za hoa aza atao an'izany rabainina rabainina izany fa tsy tiako a! Nareo koa rangaha mora maka lagitsy. Zany ka! Neny ary ataoko rabôfy tsy mikiridy akory fa. Aiza aloha izy izay e? Mbola lasa namangy nenitoan'lah tsy salama izy fa ataon'lah inona e? Ka nitondra vaovao tsara ho antsika mianakavy ato Ambova anie ahy e! Vaovao tsara inona izany? Izao no lazaiko anao Rabainina a! Efa miteny an'lah fa tsy tiako aho izany Rabainina izany ka atsaharo dieny mbola tsy tezitra aho a! Ohatra e! Azafady rangaha fa tena tsy fananiako ah. Zatra loatra anle fikaozan'ny ville koa tamin'ny nalefanareo ny boss tany ko. Hanohy fianarana no nandefasanay an'lah tany an-drenivohitra fa tsy hianatra izao tenin-jatovo tsy maotina rehetra izao e! Tsy mahagaga raha tsy nisy diplaoma azon'lah akory fa ny vola fotsiny no lany tamin'lah tany. Ee, oka rangaha zay fa nareo koa ohatran'ny be tatasika tsy. Ny vaovao amin'ilay be no nentiko izao fa tsy resaka histoire tany aloha be tany. Ka lazao izay vaovao ny lahy fa mihaino aho e. Ee, voalohany aloha a, zany ny anjara saosinareo tany amin'ny sinoa fa miakatra ny vokatra e. Zany a? Ie, vidina volamena 100 grama ireny a. Zany ve le ty? Ee. Vola be anaty sachet marina. Ohatrinona izao reto? Folo tapitrisa ariary ireny fa efa nakako 500 aloha e. Mila vola ny bandy mantsy ko. Ah, tsy olana letsy izany fa hisy azy aloha ny hafalian'ireny lahy raha mahita ireto vola be ireto a. Ehe. Aa, aleo mihitsy atao tsara pirina sao misy miditra tampoka eo ka. Ty vovo-bolamena anaty fonosan'ity koa ry dada mba feno any loha a! Nangoninay mpitrandraka an-tsokosoko mantsy tony fa tsy arak'ilay akama sinoa e! Dray dray dray, vovo-bolamena ikambanan'ny lahy sy ny namany lahy ange iny e! Ka aleo elah ihany no mitahiry ny anareo ka! Tsy ko zany rangaha fa leo anafenako azy e! Ary hay mbola tany be volamena koa ry dada le tany namananasy etsy tanety be atsy an! Vao nanaovanay ny sinoa fitiliana mantsy le izy fa hay tena be volamena noho ny ao Andemaka hono. Tany mananasy ny Velosoa anie lty izany lazain'lah ao an-tanety be izany e! Vao maika tsy olana raha ny Velosoa no tompony e! Fa ahoana lty e? Efa nalaintsika ny tany mangahazo ny ao Andemaka ve dia mbola alaintsika koa ny tany mananasy ny eny an-tanety be? Tsy taitra ianao e! Omentsika vola mihoatra noho ny vidina mananasy samy miakatra isan-taona Velosoa a! Sady aoka ho fantatrao fa efa nanaiky ny fankatiavanay anie izy e! Ary hivady izay atsy ho atsy. Hay kosa misy an'izany? Ee. Fa tia an'lah koa angaha hono izy? Tsy nilaza mivantana hoe tia ahy aloha izy e! Saingy tsy nandà tsony ny fitiavana nitoriako taminy. Ary ny ody fitia nomeny razoary ahy koa efa nisotroiny ka zay teneniko tsy maintsy ekeny fa f'inona izany hoe azon'ody e? Dia tsy hamelan'lah tokoa mantsy raha tsy azon'lah iny zanak'olona iny an! Karazan'ny efa azoko mihitsy raha i Velosoa e! Fréquence Ary Plus aleo za FM ihany ny handany 92.8. manin-kôzy atao aminy dia azontsika trandrahana ihany koa ny tany mananasy ny eny an-tanety be e! Eny ary letsy fa ataovy izay mety a! Amin'ny maha sefom-pokontany ahy moa dia tsy maintsy mba mody mipetrapetraka aho fa elah sy ilay sinoa naman'lah no tena tompon-draharaha a! Ka manahoana nareo mianaka ato ry Velosoa a? Salama tsara tsy misy atahorana fa ianao manahoana ry Kaleba? Eh, salama vatana fa ny saina no tsy tafandry mandry dia izao mankaty amin-dry izao e! Fa inona hono no tsy mahatafandry saina ny havako izany e? Tena niasa tokoa ilay ody fitia raha ny firesak'i Velosoa izany a! Ndry, toa lozanao mandinika indray. Fa manontany anao nge aho e! Aa, ohatray, tsy izany fa variana mandinika ny hasosin'ny hakanton'ny endrik'i Dry ary Velosoa a! Ahoana moa ilay fanontanian-dry teo? Aza dia mahatsikaiky re ry Kaleba. Inona hoa izany tsy mahatafandry saina anao izany? Hay ve! Tsy inona akory ki fa izay ho faly tenin-dry amin'ilay fitiavana nitoriako e! Izany an! Ehe, nihaino an'izany indrindra no nahatongavako aty amin-dry izao ka Ahoana? Manaiky no tia sy hanambady ahy ve ndry? Eny ary e. Eny? Eny ary fa hamaly anao no tiako lazaina fa aza taitra ambony ihany ianao e. Ka eto ary ny valin-tenin-dry fa mihaino ahy e. Rehefa nandinika sy namakafaka ary Kaleba a. Mhm. Dia misaotra anao aho aloha fitiavanao ahy. Saingy. Saingy ahoana kosa ry Velosoa a? Saingy tsy vonona ny hanambady anao aho ka aleo isika hifampitondra toy ny mpianadahy raha sitrakao ka. Zany ve? Fa inona mihitsy no tsy itiavanao ahy ity e? Tsy hoe tsy tia anao aho fa tsy afaka ny hitia sy hanambady anao fotsiny. Efa misy olon-tianao ange izany any ho any e! Tsy misy an'izany re ry Kaleba. Ka inona ary no tsy nandraisanao ny vola be efa nomeko sy ireo ranom-boankazo novidiako anao raha tsy tia ahy ianao e? Satria naveriko fa onitry ny voliko simba tamin'ny nakanareo ny tany mangazokoko. Azoko averina anefa ny volanao raha mampalahelo anao. Sady mbola tsy nibangako rahateo. Ary ny ranom-boankazonao koa hosoloiko na dia tsy nosotroiko akory aza. Aha! Fa fa ahoana no tsy nisotronao ilay ranom-boankazo? Ka nandady sy nilalao eran'ny trano miora kely dia voadonan'ny tsinahy ilay tavoahangy dia vaky e! Hany ka very daholo ny ranom-boankazo tao anatiny. Tssy! Mba zaza maditra sy tia pelipelika koa ny zanakao ka! Izany kosa fa ny zaza ve tsy hilalao e! Ee, tazomy ihany ilay vola fa efa anjaranao iny e! Hay! Ny ranom-boankazo izany efa ranon-draraka tsy azo raofina intsony iny. Fa mbola miangavy anao farany ary Velosoa a! Hoe? Mba ekeo re raha sitrakao ny hifankatiavantsika sy hivadiantsika sao mba hanenenanao e! Efa tena nandinika lalina anie zaho ka tsy hanenenako mihitsy ny fanapahan-kevitra noraisiko e! Eny ary rangahy fa ho hitantsika kely izany ianao tsy hanenina izany e! Ary iny ramose vonjinao iny koa mba asaivo miomana teny izao fa ho avy amin'iny ny tsy mety. Ka ilay ody nomeko tsy nosotroin'i Kiala Velosoa anie izany no tsy nahazoanao azy ry laikely e! Aza matahotra ianao fa fomba hafa indray no hahazoantsika azy ary hiraikitra aminao tahaky ny dity iny e! Eh! Matoky anao ary Neny Razoary a! Fa le ramose Vonjy iny koa a, ataovy amin'ny fanaovana azy fa manelingelina sy manorisory ny saiko ka! Ka inona moa izany no tena mahamaika anao e? Ny momba an'i Velosoa sa ny momba an'i Ramose Vonjy sa ny fitrandraham-bolamena kasainareo atao an-tanetibe? Efa dodona sy maika ilay sinoa akamako ry Neny Razoary a! Ka aleo ilay fitrandrahana voa ataonay ary an-tanetibe aloha no karakaraintsika mialoha. Eny ary fa efa nitondra vovo-tany kely avy eny an-tanetibe ve ianao handinihantsika azy ary e? Ty efa nentiko ty mihitsy ka! Apetraho eto ary iny. Ehe, zay. Aiza moa ny fitaratra fijeriko miafina teo? Ty eto ka. Aleo arehitro ary aloha ny labozia an! Dia andoro emboka aho fa ataovy eo ny vola sy tantely noentinao. Reto ara ry Neny Razoary a! Reto koa ny vola dia ty ny tantely iray tavoahangy ho an'ny masina. Arosoy eto loloha eto ka! Zay. Dia aleo jerentsika amin'izay ny momba ny tany ao Antanetibe ary. Foha! Foha! Masina! Masina! Foha! Foha! Ohatray marina! Ty vao tena raharaha ry Kaleba a! Fa misy inona ry Neny Razoary a? Tany misy lolo tena masiaka ity kasainareo hitrandraham-bolamena eny an-tanety be ity. Aa! Sady ny razambe an-dry Velosoa mihitsy ireto angamba. Ary tena sorena be ny fahitako an-dry zareo noho ny fitiliana nataonao sy ny sinoa namanao teny an! Izany ve? Kanefa tany be volamena tokoa ve raha ny fahitanao azy ao ka? Andraso hoe? Odry! Tena tany be volamena tokoa ity ry lekely a! An? Misy harem-be milevina mihitsy ao, saingy ambenan'ireto lolo masiaka ireto. Dia ahoana izany ry Neny Razoary a? Velosoa anefa efa namboly mananasy tiany ataona maro fa tsy mbola nataon'ny lolo n'inon'inona akory. Ka ny fanahin'ireo razamben'ireo ange hoa no eny e! Ny mitahy ny fambolena ataon'i Velosoa no tena ataon-dry zareo ao, sady miaro ny tahirim-bolamena ao ambanin'ny tany. Dia inona izany no tokony hataonay e? Misy hevitra ihany ve ny amin'ity sa. Ss, marenina ianao fa efa ireto manoro hevitra ireto no masina. Izao ary no lazainy ka henoy tsara an! Ehe, mino anao aho. Raha tianao ny hahazo ny volamena amin'io tany io ozy dia atombohy amin'ny andro talata. Talata? Vao manomboka ny asanareo dia tsy maintsy mandraraka ran'akoholamena nareo. Dia toy izany hatrany isaky ny miady iray metatra amin'ny lavaka ataonareo. Ary rehefa misy volamena mitranga dia tsy maintsy miato ny asa fa manaova joro amin'ny ombalahy mena tandroka ozy. Alaivo ny ràn'izany ombalahy izany ka omeo an-dRazoary afafiny eo amin'ny lavaka manontolo hatramin'ny farany. Dia omeo azy ny trafony sy ny lohany. Rehefa vita izany ozy. Izay no teninay ka arao tsara mba tsy hiharan-doza nareo ozy. Renao tsara ve ny hafatra rehetra nolazainy teo ry Kaleba? An! Reko tsara ry ho tanterahako an-tsakany sy an-davany izay ka. Raharaha goavana mantsy izy ity ka tsy hanaovako blague fa matokia ianao Raneny a! Matoky anao ary aho ry Kaleba kely a! Soava! Ndry, ary inona mampitomany anao ry Velosoa? Fa misy inona? Nalain-dry Kaleba koa ny tany mananasiko ramose a. Le eny an-tanety be ve? Izy indrindra e. Andray. Tonga teny mba hijery ny mananasiko aho, kinanjo mananasy voaripatripaka sy lavaka be efa nataon'ireo mpiady volamenan-dry Kaleba no hitako teny. Lalina izany marina. Ripaka sy voatototra tany avokoa ny mananasy mba fidiram-bolako e. Tsy rariny izao ramose a. Mm, ok izay ry Velosoa. Tena tsy rariny e. Ok izay. Ok izay fa tsy mahasoa anao io mitomany be lava io e. Tena efa manao fanjakan'ny baroa mihitsy ry Kaleba sy ny sinoa namany ka. Mananasy rosarety isan-taona ary miakatra eny an-tanety be sady mba fidiram-bolako nefa tena voky tsotra izao. Efa tena kasomparana mihitsy ny endry Kaleba e. Mhm, mbola nody azy izao ataony izao ry Velosoa. Ao fa omeko anao ny tanimboliko eny andafy avaratra raha tianao e. Omenao aho hoe tanimbolinao eny andafy avaratra? Ie. Foiko anao mihitsy aza raha tianao. Izany hoe tanim-panjakana efa vitako fangatahana izy io ary misoratra amiko ara-dalàna ka azoko atolotra anao amin'ny fomba ara-dalàna ihany koa. Eh, dia misaotra anao ramose mitsinjo an'ity vehivavy mananotena sady mahantra. Andriamanitra anie hamaly avy sady hoe nofetranao anie mianaka kely. Mhm, tsy misy isaorana izany ry Velosoa. Efa tsy arako intsony ange ny mamboly eny ka ho tany hipetra-potsiny eo ny hafaran'izy io. Sambatra ihany ianao fa manana tanimboly betsaka ramose a. Nga moa hita izay betsaka e. Lova avy amin'ny ray aman-dreniko ny ankamaroan'ny tanimboliko. Ary rehefa nahavita ny fianarako tany an-drenivohitra aho ka niverina aty ambanivohitra mba hamboly sy hampianatra dia eh, mba nangatahako ny tanim-panjakana hamboleko. Fa nga moa ramose ny fanjakana manome tany maimaimpoana? Ho fampirisihana ny olona hijanona na hiverina aty ambanivohitra dia manome maimaimpoana tany fambolena hatramin'ny folo hektara ny fanjakana ka. Izany ve ramose? Mhm. Dia iza avy nefa no afaka mangataka an'izany fanomezana maimaimpoana izany? Marihako aloha fa tany mbola tsy vita titre na cadastre ary mbola tsy nisy fanajariana mihitsy no resahako a. Ary afaka mahazo maimaimpoana izany tanim-panjakana izany avokoa na tantsaha na mpiasam-panjakana na sivily na miaramila nahavita 20 taona tamin'ny asam-panjakana nataony aza. Hay ve ka misy an'izany koa e? Mhm. Kanefa anie ny tambanivohitra tsy mahay mamaky teny sady tsy mahay manoratra tahaka ahy ve moa mba hahazo tanim-panjakana izany e? Tsy ho sahirana miaka-midina any amin'ny biraom-panjakana fotsiny e? Tsia ry Velosoa a! Afaka ny hahazo tanim-panjakana ianao raha tianao izany. Izany an? Mhm. Sady efa misy koa anie ny birao ifoton'ny fananantany izay sampan-draharaha eo anivon'ny kaominina ankehitriny e. Azo atonina sy afaka manampy tsara izy ireny. Heveriko fa mpizara karatany fotsiny anie no asan'ireny birao ifotony fananantany ireny e. Hum ka. Hay ka afaka manoro hevitra ihany koa. Mba te hangataka tanim-panjakana ramose nefa matahotra birao noho ny habadoko a. Mba ampianaro mihitsy aho ka. Te hahay aho. Ka tsy izany ve moa no efa nifanarahantsika sy izao ankanesako aty aminao izao e? Ody ry Velosoa a! Ody e! Velosoa a! Ato ihany ve ianao e? Oadray! Tsy Rabeza ve izany mandondona izany ry Velosoa? Eny tokoa! Tena feo an-dRabeza mihitsy izany an! Dia ento ary izato resaka ao ry Ngarabeza fa mihaino anao aho. Fa ahoana hoa aloha e? Hoy aho. Mahita ireto solaitra sy kahie manoloana anao ireto aho dia te hanontany hoe fa angaha mianatra ianao sa tena ampianarin-dramose mihitsy? Ahoanao inona moa izay ataoko fa ny tena atondianao no ambarao e! Ka mba mahagaga sy mahavariana ihany raha ianao efa vehivavy lehibe toy izao no hiverina hianatra ko! Eish! Fa angaha tsy azo atao izany ry ingahy Rabeza? Tsy fanao ary tsy fahita ety ambanivohitra mihitsy izany vehivavy lehibe mianatra izany e! Sady ataon'ny vehivavy inona koa moa fianarana? Ny mikarakara tokantrano aza efa tsy arany. Dia ny lehilahy ihany izany no natao hianatra sy hanam-pahalalana aminao? Ka ny lehilahy koa aza anie rehefa lehibe ampy taona dia asa aman-draharaha eny an-tsaha no tokony hifotorany fa hianatra an'inona indray e? Za aloha dia mandà ny teninao ry ingahy Rabeza a! Fa ahoana? Ary na tsy fanao sady tsy fahita eto Ambatosoa aza izany hoe vehivavy lehibe mianatra izany dia za no hanomboka azy. Vehivavy lehibe mianatra? Tsy hahatsikaiky sy hahamenatra ihany ve izany? Ary hitondra inona anefa e? Hitondra amin'ny fialana ny habadoana sy ny fisolokiana toy ny nataonao azy ry ingahy Rabeza a! An! Mangina kely ianao ramose fa aza misalovana toy ny bingo manao matso eo an! Hum! I Velosoa no resahako sy tena hahatongavako eto fa tsy ianao velively. Raha hendry ianao dia izay ahaizan'ny ankizy any an-dakilasy heverina mafy. Hum, tsy maintsy miteny aho satria mba sefom-pokontany ihany ianao kanefa toa tsatsoinao izay mba te hivoatra amin'ny fiainany. Sa ve satrinareo mpitondra ho bado sy hanitra lava eny ny vahoaka ao tantaninareo ahafahanareo manao izay danin'ny kibonareo? Ambetin-kabarinareo ny hoe fampandrosoana sy fanajana ny zon'olombelona nefa alainareo izay mba kely ananan'ny madinika ary pepoinareo izay mba te hivoatra sy miezaka. Hum, tsy izay ialahy mpampianatra kely io akory ry Vonjy no hanoro sy hananatra ahy fa akombony kely ny vavan'lah a! Izany no izy e! Ie e, avelao any re izany resaka izany fa tsy tiako ny hadivanareo eto amiko eto a! Ka mba teneno ity ramose kelinao ity ry Velosoa fa toa mitsikera sy be sermona fa tsy mpianany akory aho a! Aoka ho fantany kely fa tsy misy atahorako azy na kely aza. Mpandraharaha be vola angaha io sa manam-pahefana ambony no angovitako? Inona akory izay mpampianatra? Andray izany vavanao ry ingahy Rapesa! Aza dia ambaniana toy izany fa mpanabe ange izy e! Ary ianao ve mba nahay raha tsy nisy nampianatra e? Hum! Sa ve avy eto amintsika ihany ny fiaviany ka mihatra aminy ilay fiteny hoe mpaminany tsy masina taniny? Enao koa ve ry kalakely ity efa voasasa ny atidoha sa azonao ody fitia ny momba azy eo a? Izay ahatondianao aho Rabeza lazaina fa tsy ianao nangalatra ny taniko indray no avy vava toy ny gisa lahomaketsa aty an-tranoko aty a! Ee, zao no izy e! Tonga aty aho hanome ireto vola ireto anao. Izany dia onitry ny mananasinao simba ny fitrandrahana ataon-dry Kaleba eny an-tanetibe. Notantarainy tamiko mantsy ny ranomaso vozona nataonao teny izany, ka tonga eto aho hanatitra ny solon'ireo mananasinao simba. Indro, indro raiso ny volanao e! Ny taniko miverina amiko ny ilaiko ry Ngarabeza fa tsy izay vola mandalo dia lany a! Izany an! Ka raha izany aloha dia andraso vita ary ny fitrandrahana ataon'ny sinoa dia averina aminao ny taninao e! Kanefa tany efa voaloaka be io moa ataonao inona intsony? Hum, raha za aloha ianao ry Velosoa dia raisiny ireny vola ireny satria sandan'ny mananasy nafoinao anie ireny e! Ary ny amin'ny lavaka be noho ny fitrandrahana kosa ry Ngarabeza dia Adidinareo mpitondra ny mampatsiahy na manery ilay sinoa hamerina amin'ny laoniny ny tany avy notrandrahany? Fantatro izay tokony hataoko fa tsy elah akory no hanoro ahy amin'izany an! Ary ireo koa ny volanao ry Velosoa fa lasa a! Maraina indray ity ny andro fa maneno ny volom-boahirana. Eh, izy irery sisa no mba akoholahiko fa lehimena kosa rangahy dia nisy nangalatra efa ho telo andro izay. Mba mahagaga ihany ity halatra akoholahy eto an-tanàna ity ka. Sady izay indray akoholahy mena volo avokoa. Mampalahelo fa maloto ny ala-boly sy ny asan-dahalo ny eto an-tanàna eto Ambatosoa ankehitriny. Inona re ny dikan'ity halatra mirongatra ity e? Ohatray, misy mandondona vao maraina izany marina. Hum, aleo aloha miarina haingana e. Ho avy fa mbola miakanjo vetivety ô! Ary to to toy Velosoa, manahoana ianao? Fa misy inona indray? Very aho ramose a! Tena very aho e! Fa ahoana ry Velosoa? Ary midira aloha ianao fa aza mitomany eto ivelany eto ka. Ao Mandrosoa dia mipetrapetraha fa aza mihafahafa e! Fa misy inona hoa? Nisy namoaka ala tao am-bala ny ombiko ramose ary tsy hita hatramin'izao ah. Nisy namoaka tao am-bala hoe ny ombinao? Eny hoa e. Le mena tokam-bolo sy sadamavo ve? Eny hoa. Reny sisa mba ombiko kanefa dia izao nisy naka izao indray e. Loza inona re ity Andriamanitro? Fréquence Plus, Fa FM tsy renao ve ny nakany azy? Voavonoka angamba fa natory be tsy naharesy ambony tany. Andray marina. Ary noho ny fo handeha hamoaka ny omby vao taitra sy gaga fa tsy tao am-bala intsony ny ombiko miasa roalahy. Tena very aho ramose a. Hmm. Ontsa sy honenanao tanteraka ny foko ry Velosoa satria aleo mantiavan-dratsy toy izay very omby miasa. Efa tafahoatra kosa ny fahavoazanao ka. Tena kivy aho ramose a. Mitambatra amiko daholo izao ratsy rehetra rehetra izao fa ny vadiko no vonoin'ny dahalo. Ny tanimboly fivelomako no nafoko. Ary izao indray ny ombiko nisy naka. Sady tsy raiko akory nangalana tsy mataho-tody azy. Ka tena mampiasa fony ka ry zalahy dia tsy heno mihitsy izay halatra ataony amin'ny alina e. Izany daholo ny filazan'ireo very akoho eto an-tanàna. Ny anareo aza anie mba akoho ny lasany fa ny ahy omby miasa roa be izao e. Tena loza tokoa aloha ny manjo anao e. Fa ny mahalasa saina ahy hoa dia izay biby fiompy miloko mena no tena lasibatr'ireo jiolahy raha dinihana. Za aloha tsy mba matokitoky an-dry Kaleba sy ireo mpiady volamena namany ireny ka. Mitovy isika ramose a. Zay hoa. Hatramin'ny nisian'io asa firindrana ataon-dry zareo io dia tsy mandry fahalemana mihitsy ny tanàna. Efa jiolahy mihitsy aloha raha i Kaleba e. Mhm. Ary izao vao tsaroako ny rahombava nataony tamin'ny nandavako ny faniriana hanambady ahy. Ah, fa ahoana hozy izy? Hoy izy hoe Iny ramose vonjinao iny koa asaivo miomana teny izao fa ho avy aminy tsy mety. Maninona tsara hoe ry Velosoa? Ohatray! Fa ary tsy omby mivelosoa ve ity omby mena toko ambony nataonareo joro ity ry Kaleba? Shh! Nareo koa miteny mafy tsy Ito. Tsy miheno ange izany e! Maninona anefa raha nividy omby tany an-toeran-kafa fa tsy ny ombin'ny olona tao an-tanàna indray no nalainareo e? Dada koa rangaha maha-be problème ka! Izany ka! Sarotra be ange ny mitady ombalahy mena tokam-bolo e! Dia voatery ny an'i Velosoa no nasaiko nalain-dry zalahy afakomaly alina. Tena sahy isany ka! Dia ahoana hoy ireto olona manatrika ireto izao? He, zay sy ny sinoa ary razoary ihany aloha no nanao joro vao maraina teto e! Hay? Ie, efa voaendaka haingana ny olotry ny omby vao tonga ireo olona ety amin'ny manodidina ireo. Zay ary mba gaga no nahalalanao fa omby mivelosoa no vonoinay, nefa anie vao zao ianao no tonga e! Ka sendra nanokatra ity kitapo misy ilay hoditr'omby ity no nahalalako fa za nga nanampo e! Nareo koa tia manokatrokatra tss. Afatory tsara aloha io kitapo io dia ambeno sy afeno tsara a! Otralahy! Otralahy! Ty ny tokan'ny lisany dia omeo ahy io rano omby amin'izao io! Ary atokany tsara ny lohany sy ny trafony ho an'i Neny Razoary a! Vita ve izao ry laikely fa toa varian-dresaka fotsiny izato nareo a! Nga hita ry Neny Razoary fa be kelikely akory zalahy reto a! Efa voatokana sy miandry anao ny anjaranao fa aza matahotra ry Neny Razoary a! Ka mba maika hitony ny hena any an-trano koa fa mbola tsy nisakafo maraina koa aho mantsy ko! Ireto ary ny zavatra ao e! Ary efa vonona ity koa ny rano omby afafinao ao an-davaka fa ndao amin'izay tsika hidina ao. Eny ary fa mba ambeno kely anie ry Ngarabezy ireto anjara hiainako ato anaty sobikako ireto a! Fréquence Plus Matokia ianao 92 Raniely fa teboka ataoko tsara ambiny eo a! Araho avy ao aoriana ary ary Neny Razoary fa hidina ato amin'ny lavaka tsika izao a! Efa nasianay tohatra mantsy moa midina ao an-davaka ao ka tsy dia misy atahorana loatra. Mba andraso ary ilay kely ity fa mbola tsy tafidina ange aho e! Atolory ny tananao ho raisiko ary e! Zay. Ao ary. Tonga ato an-davaka ihany isika izao ary ity ny seau misy ny rano sy ny famafazana ilainao ary e! Aiza ary e? Ity. Manomboka eto izany isika no mamafy rà an! Mhm. Zay. Ary tena lalim-be ange ity lavaka nataonareo ity izany e! Mbola tsy tazako foana ny farany hatramin'izao. Ka tsy mora ange no mitady harena Raneny e! Marina Eo eo amin'ny folo metatra mahery eo isika dia ho tazanao ny farany ka. Hitanao amin'izay io faran'ny lavaka io? Eny tokoa. Tena lalina dia lalina izy izany ka. Ehe. Tsilovy tsara amin'iny fanala iny aloha eto amin'ny faran'ny lavaka eto fa tsy maintsy atao betsaka fafy rà eto an. Ei, ao ary e. Izay indrindra. Odry! Ary to, to ohatran'ny misy tany mihintsana anie izany ry ilay tonaka ity e! Fomban'ny ato an-davaka re ny misy tany kely mihintsana ry Neny Razoary a! Tsy misy atahoranao akory ato. Toa mihamintsana be izany ko! Jereo fa bainga tany be mihitsy iny latsaka teo iny. Iny koa ny fanampiny. Ie. Tokony nasianareo tahala manohana ny tany tsy hihintsana ange ato e. Eny tokoa a. Tena mihintsankitsana be izy izany sady manomboka misy mitritra eny ambony. Marina tsy ho tototry ny tany ato tsika fa andao hivoaka haingana. Tena matahotra aho marina mafy. Andao tokoa hivoaka fa tena miletsy izany lavaka izany ka. Kay! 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 Nianjeran'ny bainga tany be ny lohako marina. Kay! Ay! Ay! Tena voa koa ny lohako ry lekely a! Ay! Tena. Tena manomboka mihotsaka ny tany. Tototra tsika, tsy ah. misy ivoahana intsony. Tena loza ity raneny a. Tsy tafavoaka fa ho tototra ato tsika marina. Vonjeo e! Vonjeo! Fa raha tsy misy didim-pananana miafina kosa dia toy izao no filaharan'ny mpandova, ny voalohany dia ny zanaka nateraky ny maty na najanaky ny iray tam-po, ny fahenina ny iray tam-po amin'ny ray sy ny reny. Ny fahafito ny zanaky ny dadatoa sy nenitoa. Ny fahavalo dia ny vady ary ny fahasivy dia ny fanjakana. Mety ve izany vakiteniko izany ramose? Tena efa mahay mamaky teny tsy mihambahamba ianao ry Velosoa a! Sady efa mahay manoratra sy manao kajy fototra ihany koa. Dia miarahaba anao manokana aloha aho fa afaka soamatsara tamin'ny habadoana ianao e! Ianao no tena isaorako fa nanavotra tamin'ny habadoana ramose a! Eh, raha mba nahay toy izao aho mantsy ka fantatro ny tena zoky dia Tsy ho voasolokon-dRabeza sy Kaleba ny tany mangazoko sy ny tany mananasiko. Mhm. Efa nanody an-dRazoary sy Kaleba ny vitany taminao ry Velosoa. Ie, izay aloha e. Tena nalahelo ary niantso tody an-dranomaso mihitsy a. Ah, ary misy mandondona ao am-baravaranao izany a? Eny tokoa fa aleo jereko e. Dry? To ngarabeza? Izaho tokoa anako. Loza re anako. Notafihan'ny dahalo alina izay teny ambony atsinanana e. Maty novonoin-dry zareo tao an-tranoko ny vadiko fa izaho mbola afaka nandositra. Very ary Velosoa. Ahoana tsara hono ry Velosoa? Maty novonoin'ny dahalo alina hono ny vadin'i Ngarabeza e. Mandrosoa aloha ianao fa aza mijajirika eo e. Misaotra. Manahoana ianao Ramose Vonjy a? Tena voa Ramose a. Manahoana ianao ry Ngarabeza? Fa loza inona izany lazainao izany? Loza ho ahy ry anakisany a. Ireo mpiady volamena naman'i Kaleba no nanadalo anay tao e. Lasan-dry zareo ny ombinay rehetra tao am-bala dia novonoin-dry zareo ramatoa vadiko. Rehefa tsy azony ity vovom-bolamena nikambanany tamin'i Kaleba ity, noteren-dry zareo hamoaka ity vovom-bolamena ity izahay mivady nefa tsy hitanay akory izay nisy azy dia norahona novonoina. Za mba tafaporitsaka nandositra ihany fa i Rahely vadiko kosa naolan-dry zalahy sady sady vonoiny dia maty. Very ary zareo a! Maty ny vadiko e! Habibian'izay olona izany marina e! Ka foka rongony be daholo ange ireny naman-dry Kaleb ireny e! Izany e! Dia taiza ihany no nahitanao an'iny vovo-bolamena fonosana kely iny ry Ingahy Rabeza? Rehefa lasa ry zalahy dia niverina tao an-trano aho ary nahita ny vadiko efa maty teo ampovoan-trano. Niankohoka nitomany teo aho ary nahatsikaritra fa Misy fantsika vaovao tsy milentika tsara eo amin'ny gorodona ka nipirako nalana dia ity fonosam-bolamena ity no hitako tao ambany gorodona tao. Vovo-bolamena tao ambany gorodona? Eny ho'a e. Hmm. Eny ry Velosoa. Nefa vovo-bolamena nitrandrahan'i Kaleba tao amin'ny tanimboly tao Andemaka ireto ko. Indro omeko anao ankehitriny e. Nanenenako ny nataoko ary Mifona aminao anako. Mamela ahy koa ianao ramose tamin'ny fanambaniana nataoko anao ireny a. Ny todiny nataoko rehaka mifona e. Nafoiko avokoa na zanaka na vady na fananana. Mhm. Mafy ka. Mitsangana Tena ry mafy e. Ngarabeza. Za aloha mamela anao kanefa velosoa no tsy haiko. Ary raiso amin'izay ity zaza ity ry Vonjy fa ianao rainy mihitsy angamba no tadiaviny ka. Za mbola maika sao tara e. Eto aty ary izy ampanginiko e. Ento be moa ity ary kely zanak'i dada ô. Avia e. Avia aty amin'i dada haingana. Ao moa fa mangina amin'izay ny zanako e. Ary laozako amin'izay aloha nareo mianaka sao sasa miandry any am-pianarana any ngala betsaka. Fa anio tokoa moa ny hanomezan'ny dabilio an'ny sekolinareo? Ie. Ary tsy dabilio ihany fa mbola misy fitaovana hafa koa ny a. Hay ve? Dia nahatafatsangana sekolin'ny olon-dehibe tsy mahay mamaky teny sy manoratra tokoa mantsy ianao sy Rabeza a! Ka mba tiako ho afaka amin'ny habadoana ihany koa ny mpiara-belona amiko e! Marina aloha izany e! Ary misaotra anao sy Ingahy Rabeza aloha nahay mifamely e! Ary miara-miasa manasoa ny fiaraha-monina toy izao. Ianao koa ary no tena isaorana fa hatramin'ny naha ben'ny tanàna lefitra anao dia niova ary tena nandroso be mihitsy ny commune antsika ko! Aiza koa no dia izany ry Velosoa a! Iza no tsy mahita ny fotodrafitrasa maro vitanareo e? Izany dia noho ny fahaizanareo mitantana ny harena an-kibon'ny tany misy aty amintsika. Ka manan-jo hisitraka ny vokatry ny fitrandrahan-karena ao aminy anie ny kaominina ry Velosoa e! Dia misaotra anareo aloha tsy mandefitra mihitsy amin'ny anjara tombontsoa tokony ho an'ny kaominina e! Raha tsy izany mantsy an, dia hanara-po toy ny banga mumeal ireo mpitrandrakarena an-kibon'ny tany eto amintsika ireo. Ka adidinay olom-boafidy ny miaro sy manasoa ny tanindrazanay ko! Toy izany indrindra anie ilay tenin-dRabezafakomaly hoe ny olona no harena ka aleo manasoa ny fiaraha-monina e! Fa raha tsy nitojian'ny nataoko aho izy, tsy nanan-tsaina hanasoa ny tanindrazako. Hay izany ny teniny? Ie. Naha-hendry azy izany ny todin'ny mananotena tahaka anao ko. Izany mihitsy. Ary mba manambadia amin'izay moa ry Velosoa a! Ho resinay sy Velontiana zandrinao amin'ny isan-jaza eo anie ianao e! Ho hita eo izany ry Vonjy a! Fa angaha dia hanao tera-bitro mihitsy koa ianao sy Velontiana e? Ah, ary andeha amin'izay aho fa mampamangy any amin'ny zandriko vavy any ka! Veloma Jiarikely! Lasa aloha Toto a! Eny ary Velosoa a! Ianao koa ity dia tsy nahandry azy fa niantsena vetivety ange izy e! Fa mandra-pihaona ary e! Natolotra ho anao teo. Tody ny mananotena. Tantara mitohy nosoratan'i Axiel. Novelomin'i Axiel, Toky Bienvenue ary Petra. Niaraka tamin'i Aina Tsaroy sy Voary Andriamiarintsoa. Nandray feo, Roberto. Nandrindra ara-teknika, Tandrify sy Tandindona. Nanatontosa vahatra nasaina.